La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Noltranao ny fampalalam-baovao. Miankina amin'ny fomba fiasan'ny Conseil d'État no isan'ireo mpifidy lehibe araka ny nambarany anivon'ny seny tamin'ity androany ity. Hatreto valin'ny fitsarana 50% amin'ireo fitoriana manodidina ny 500 no nivaly. Tsy mazava ny paikady entin'ny fitondrana anarenana ny sehatry ny fizahantany hoy teo anivon'ny fikambanana ny tour opérateur eto Madagasikara. Isan'ny mampametra-panontaniana azy ireo ny antony tsy anokafan'ny fanjakana ny fizahantany amin'ny faritra hafa akoatra ny Anosy. Tsy ekena intsony sy ny distrikt Latsandans amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana ho ny praiminisitra lehiben'ny gouvernement nandritry ny fitokanana toby iray tao Beroro ny faritra Atsimo andrefana. Lehilahy tompona agence de voyage iray eto andrenivohitra no voasambotry ny polisy pirenena noho ny fivadiam-pitokisana raharaha fivarotana sy fampanofana fiara Grand Star X misy 5 no aninjehana azy. Maresaka iraisam-pirenena mitondra faisana amin'ny fiverenany valinaretina Covid-19 i Frantsa amin'izao fotoana izao. Tafakatra 12 sy 900 no maty tao anatin'ny 420 ora farany. Medinao aranao afaka fotoana fo. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao dia miankina amin'ny fomba fiasan'ny Conseil d'État ny ho isan'ireo mpifidy vavety araka ny nambarany teo anivon'ny seny tamin'ity androany ity. Hatreto valin'ny fitsarana 50% amin'ireo fitoriana manodidina ny 500 no nivaly. Io ny nasaina. Mitohy hatrany ny fitsarana ireo fitoriana nampiakara ny kandida ho ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna eny amin'ny filan-kevim-panjakana ny Conseil d'État amin'izao fotoana izao. Hatreto ny 50% amin'ireo fitoriana manodidina ny 500 no nivaly ka kirakirainy ny eo anivon'ny seny andrafetana ireo izay ho mpifidy lehibe amin'ny fifidianana olona. Reny moa dia ampiasain'ny seny avy hatrany entina natsarana ilay listra vonjomaitra andreo le mpifidy vaventy eo ampelantanana. Zay ihany akory no fomba entin'ny seny manatsara ny le listra io fa misy ihany koa zany any amin'ny fitsarana misanany ady amin'ny fanjakana ny jugement na ny didy zay avoakany amin'ireo le commune sasatsasany zay isina fahafatesana mpanolotsaina ny tanàna na be ny tanàna ohatra na ny fametraha-pelany ireo le olom-bofidy zay ho mpifidy vaventy ireo. Tsy maintsy miandra ny fotoana anatanterahana ireo fifidianana izay didin'ny fitsarana averina kosa ireo izay manana olana vao fantatra izay ho mpifidy lehibe. Ireo le commune zay tsy nisy candidat mihitsy tamin'ny fifidianana no tanterahana teny anivon'ny commune. Misy moa zany commune vitsivitsy zay tsy nisy candidat mpanolotsaina ny tanàna, reny zany miandry fifidianana mihitsy. Dia ho an'ireo le commune zay didin'ny fitsarana ihany koa ny amerenana ny fifidianana any amin'ireny le commune reny dia miandry ihany koa zany ny famerenana ny fifidianana reny. Fa ho an'ny eto amin'ny voamieram-pirenena maleo tena misana fifidianana zany ny ataonay dia manangona ireo le didy avy any amin'ny fitsarana, eo zany ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana, dia eo ihany koa ny any amin'ny filan-kevim-panjakana ho an'ireo le raharaha zay angatahana didy fandravana avy any amin'ny filan-kevim-panjakana. Tsy aivina ikatana ny faraiky 12 Novambra izao ny fampidirana ny anarana izay ho mpifidy lehibe andray anjara amin'ny fifidianana izay ololo ny Madagasikara ny faraiky 12 Desambra ho avy izao. Mamparefo amin'ny fahefana anana ny fijanona ny mpitsara maharitra amin'ny toerana iray ho ny anivon'ny HCDDED. Tsy azo afindra noho ny didy izay navoakany ary tsy azo antanina ny antony namoahany izay didy izay izy ireo araka ny voalaza ny lalam-panorenana gaeto Andriatsilavo. Manana fahefana amin'ny lafiny politika fampiarana ny lalàna na amin'ny ady madio na amin'ny ady amin'ny fanjakana ny mpitsara.
mampiaina io fahefananana an'io nefa ny mahaela loatra azy amin'ny toerana iray. Tokony anaraka etika sy ny principe déontologique mazava izy a zay zany mba contrepartie mamafy ny fahefana zay tsy maintsy manaraka zany zay principe etika zay izy ka io fanajana ny principe etika sy ny déontologie nefany a dia misy contexte azahoana manatanteraka azy na tsia ke very farafampitsara ela loatra amin'ny toerana anankiray dia mety manjary mamparefurefo ny fahefana zany satria manjary misy clientèle zany izy a tsy hoe kory mietretranao zavatra ratsy izy fa ny fankazahoany be loatra amin'ny olona raha fa ela loatra izy amin'ny toerana anankiray a dia tsy azahoany manatanteraka ny asany ka noho zany za dia mieritreritra fa dia hoe 3 à 5 ans en général zany a tokony zay ny fotoana ipetrahany mpitsara anankiray a anatin'ny circonscription. Raha ny voalaza ny lalam-panorenana sy ny fitsipika amin'ny fe azy ireo tsy azo afindra noho ny didina avoaka ny mpitsara ary tsy azo anontaniana azy ny antony namoahany io didy io. Zay ny principe hoe inamovibilité du juge du siège raha fa hoe titulaire de poste izy amin'ny tsara-pamoaka didy tsy azo fanjakana atao na ny CSM atao dia hoe satria namoaka didy tsy mahafapo ny fanjakana na ny CSM izy a ka dia hoe afindra zay dia raha ny lalam-pandorena zay zay fiarovana azy a mba azahoany manatanteraka ny didiny ary ny article 226 sy 227 code pénal azy mbola miaro azy indray fa tsy azo ataony manao commentaire zay atao de mauvaise foi ka mety anazimbazimba ny fanaovatena ny mpitsara fa raha tsy zany vadika pénal indray ny raha ohatra ka dia hoe iny mpitsarana iny a no atao commentaire ka misy fanitsikitsahana de mauvaise foi. Misy efatra amin'ny ankapobeny ny fepetra ilazana fa mendrika ny mpitsara iray. Ny fandraisana andraikitra na ny sens de la responsabilité, faharoa ny fitondran-tena sy ny fahavononana na ny comportement et présence any amin'ny toeram-piasana, fahatelo ny éthique sy ny valeur morale, faefatra ny vokatra azony na ny efficacité et rendement. Androany nisy ny fanazavana ireo fepetra takina amin'ny mpitsara ireo. Fanazavana na raha nadihevitra tsy fifanakalozana izay tafiditra ao anatin'ny hetsika iarahana amin'ny ACDDED ho fanatsarana sy fampiarana ny tany-tandalana eto Madagasikara. Tsy misakana amin'ny asa tokony ho toto-saina ny fahavitsiny ireo olona izay miatrika fivoriana amin'izao fotoana izao raha ny faneho-kevitry ny mpahay lalàna iray. Ny fandaniana ny lalàna Fehizoro ihany no mitaky ny antsasa-manilan'izy ireo raha ny fanazavana azo Henri Flory. Nanomboka omaly ary haritra 80 andro ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoa ny Antenimera Rotonta. Tsy kiaritra nadritra ny lanonam-panokafana tetsy Anosikely fa vitsy anisa ary tsy ampy ny antsasa-manilan'ireo olona ihany no tonga niatrika izany omaly. Na eo aza ny fahavitsiana misy io tsy mahasakana ny fampanadinandrara sy ny asa tokony atao izany ho ny mpahay lalàna. Raha atao mivatana kokoa ilay izy dia hoe tsy sakana mihitsiny amin'ny asa fanaovan-dalàna ny mety ho fahavitsian'ny olona tonga manatrika ny fivoriana na mandray anjara amin'ny fotoana fivoriam-be fandaniana ny volavolan-dalàna anankiray na ny tolo-dalàna anankiray. Mikasika an'ireo lalàna hafa rehetra kosa indray dia ny lalam-pandrenana dia mametraka fa ny raha lalàna Fehizoro ny laniana dia iny no ilana ny hoe atsasa-manina amin'ny mpikambana ao anatin'ny Antenimera anankiray ny mandany anazy. Raha lalàna tsotra kosany dia izay mpikambana ao anatin'ilay Antenimera vonona anatanteraka ny adidiny araka ny tokony ho izy miasa ho an'ny vahoaka dia efa afaka mandany an'izay lalàna izay. Raha toa ka misy ny tsy fahalaliana ny teti-bolam-panjakana, azon'ny gouvernement tatao ny mandray ny fanapahan-kevitra mifanaraka amin'ny voalaza ny lalam-panorenana raha ny fanazavana. Ao anatin'ny lalam-pandrenana ohatra dia efa mametraka hoe raha ohatra sanatria mbola tsy lany ny lalàna momba ny teti-bolam-panjakana dia azon'ny Prime Ministre atao ny tonga dia mampiasa avy hatrany ireo andininy mikasika ny resaka fampidiram-bolam-panjakana ohatra. Fa raha eo amin'ny lafin'ny fandanianany ilay lalàna kosany dia mametraka mazava tsara ny lalam-panorenana fa rehefa tsy mahavita ny fandaniana ny lalàna momba ny teti-bola
ao anatin'ny fepitoana omeny lalàna azy ny antenimera anankiray a dia eritreretina ho toyny efa manaiky izany hoe eritreretina ho toyny efa nandany an'ilay lalàna ary raha ohatra ary a sanatrian'izany ka hoe tsy laniny antenimera rotonta ilay lalàna momba ny teti-bolam-panjakana mandritra ny vanim-potoana fivoriana ara-dalàna efa milaza ny lalam-pandrenana fa azy ny filohan'ny repoblika atao ny mamoaka an'izany lalàna momba ny teti-bolam-panjakana zany amin'ny alalan'ny didy tsy volana. Andrasana araka izany ny mety ho fahavononan'ireo loholona amin'ny asa nanankena ny vahoaka azy sy ny fanjakana ao anatin'izao fotoam-pivoriana faharoa izao. Tsy mazava ny pekady entin'ny fitondrana anarenana ny sehatry ny fizahantany ony teo anivon'ny fikambanana ny tour opérateur eto Madagasikara. Isay ny mampametra-panontaniana azy ireo ny antony tsy anokafan'ny fanjakana ny fizahantany amin'ny faritra hafa akoatry ny Aonosbe. Yves Richard. Very fanamanlona ny paikady entin'ny fitondram-panjakana anarenana ny sehatry ny fizahantany ny fivondrona ny tour opérateur eto Madagasikara. Teboka maro ny manjavozavo ary mampametra-panontaniana azy ireo makasika ny fepetra no raisina momba izany hatreto. Isan'izany ny antony tsy hanoka ny fanjakana ny fizahantany amin'ny faritra hafa toy ny atao Anosbe. Atao anatin'ny fifampiresahana no efa nanatsipazanay an'izay ataontsika tsy miankina hoe ndahoary mba hosokafana ny faritra hafa toy ny Sainte-Marie, Fort-Dauphin, Toliara na dia koa misy amin'ireo firenenareo any mahafehy an'ilay ataontsika hoe valanaretina mitovy amintsika eto Madagasikara. Dika izay zany tokony mba hitohy ilay fifandraisana satria ny olona antsika eto Madagasikara antsika nosy betsaka mbola hiankina antsika amin'ny any ivelany. Dinary zany mo ataonay mpandrarandro tsy misy raha miresaka fizahantany avy any ivelany. Fantatritsika tsara ny eto Madagasikara fa misy tokoa ny fizahantany anatiny fa tsy ampy satria lay ataontsika hoe fahefa-mividintsika faible. Manay ny mbola ampitombo hatrany fatiantoka ateraky ny fikatona ny sistandy amin'ny toe-karem-pirenena kabeny arak'izany ny top. Eo ihany koa ny hoavin'ny mpandrara tsy miankina amin'ny sehatra ny fizahantany izay iaina anaty fahasahiranana lalina. Tsy tantaratra mazava ankilan'ny fanampiana ny entin'ny fanjakana na namavanana ny fahasahiranana ho azy ireo na izany ho an'ny mpisehatra manerana ny nosy na ny Taonosbe izay efa misokatra amin'izao fotoana izao. Ny fanampiana teo anivona resaka hoe promotion fotsiny fa tsisy hoe manana fa tonga tany ny filoham-pirenena nitondra ny ataontsika hoe tosika fameno ho an'ilay mpiasa direct fa tsy ho an'ilay orinasa fa raha ny fanampiana direct tsy raha ny fahafantarako azy tsisy ekena dia ekena ihany koa fa nisy ny teo amin'ilay hoe fampiofanana tamin'ilay resaka protocole sanitaire fanampiana zay amin'ny endriny hoe iafahantsika mivonona mandray ireo ilay mpizahatany ireo kanefa reny ane raha ny tena marina efa zavatra tokony iainantsika andavanandro satria ianao tsy maintsy mila manaja ny ataontsika hoe ny hygiène ny sécurité ho an'ny vahinao na nisy corona na tsisy corona. Mangataka ny hanoka fanansidina amin'ireo firenena efa azo anaovan'ny Madagasikara zany arakaraka ny fifehezan'ny Covid-19 arak'izany ny top ho fanarena sehatra ny fizahantany. Efa niala anatin'ny vanim-potoana manokana na ny amena ara-pahasalamana ihany koa ny firenena ka andrasana ny fiverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Ho an'ny sidina anatiny eto Madagasikara efa hita ho miverina amin'ny laoniny rehetra. Tsy misy intsony ohatra ny fitakiana ny test PCR ho an'ny sidina rehetra miaraka amin'ny kompania pitaterana tsaradia araka ny fampitam-baovao. Nanao fanambarana androany solitenan'ireo ray aman-dreniny mpianatra sy mpiasa tokony ho an'ny Nosy Maurice tavela eto Madagasikara. Vonona nanaraka izay fipetrapetraky ny fanjakana rotonta izy ireo raha ny fanazavana azo. Io ny nasena. Taoriny lahateny nambarany filohan'ny repoblika ny alahady alina teo izay nilaza fa mikatona ny sistan'ny Madagasikara ary tsy misy nisidina mivoaka na miditra mandrapisy ny fepetra vaovao. Nanao fanambarana ny solitenan'ny ray aman-dreniny mpianatra sy ireo mpiasa izay tokony azo ny Nosy Maurice izay mitotaly manodidina ny 500 mangataka ny ahafahan'izy ireo miazo ity nosy ity. Zao anefa misy ireo zanakay izay anohy ny fianarany eo anivony ambaratonga ambony any amin'ny Nosy Maurice. Ifidirana dia amin'ny 20 Oktobra izao.
araiky ny vaovao azonay dia efa manokatra tsikelikely ny sistaniny ny maorisiana andriamatofiloha azo verina ve ny fisinysidina manokana ho an'ireo mpianatra ireo ary mino koa izahay fa maro ireo malagasy te hamonjy ary firenena io no ny antony maro ireo zanaka ireo dia ara-dalàna daholo ny taratasy mikasika ny fidiran'izy ireo any amin'ny université ary rehefa nahazo viza daholo. Ankoatrany aya ny amin'ny mety ho avy ny reto mpianatra vokatra izao tsy fahafahana manao ny fianarana any amin'ny nosy Maurice izao, misy ihany koa ny fahavoazana arabola mahazo ireo ray aman-dreny. Misy hofatrano psychoscience efa nalohanay tamin'ny fotoana nangatahana le visa dia efa very ataoko eo amin'ny 2 volana eo zany izay dia miampy izay délai izay miampy izay fahaverezana izay raha toa ka mbola miemitra le fialana eto Madagasikara. Ataontsika ho an'ny taranaka le andefasana anazy zareo mandeha mianatra amin'ny rato fianarana any ivelany fa ho an'ny tanindrazana koa rehefa andrato fianarana izy ka hitondra vokatsoa ho an'ny firenena amin'izay mety ho asa ho ataony eto rehefa tafaverina soamantsara. Dia izay no mba hanamafisana ny fangatahana satria rehefa miemitra fandehanana dia misarotra ny zavatra moa miemitra koa zany ny fiverenany sanatria. Amin'ireto manao fangatahana ireto, misy ray aman-dren'ny mpianatra tokony andefany zanany anoho ny fianarana any amin'ny nosy Maurice. Eo ihany koa ireo mpiasa tokony hiverina any amin'ny nosy ity tavela eto Madagasikara ary ireo teratany malagasy izay any amin'ny nosy Maurice ankehitriny nahavita ny asany sy niraka ny tanterahany tany an-toerana ary tokony ody an-tanindrazana. Manoloana ireo andrasana izay ho fanapa-kevitra ho raisin'ny fitondram-panjakana malagasy. Nanova ny sehatra ny fandrarahana ny fisian'ny valinaretina coronavirus raha ny fanazavana azo na nisy aza ny fatiantoka na ahitana lafy tsara ny any izany. Hiona saina. Orinasa maro no niditra fatiantoka sy voatery ny katona vokatry ny valanaretina coronavirus na teto an-toerana izany na tany ampita. Raha ny fomba fijery ireo mpampiofana eo amin'ny sehatry ny fandrarahana eo anivon'ny CERE tokony hiteraka fomba fijery vaovao mankany amin'ny tsaratsara kokoa ho an'ireo mpandraraha ny Covid-19. Ny zava-misy aloha zany dia manova zavatra be dia be ny coronavirus zany ny zavatra simba ary nisy opportunité vaovao azonao resina koa anatiny. Ohatra fotsiny zao miroborobo ane zao ny hôpitaly miroborobo zao ny huile essentielle ny savony tout ce qui est hevitra anankiray zarainy ity ny resaka hygiène ohatra zao hoe afaka manangana ane ianao fanasana lamba zay certifié fa zéro covid izy rehefa mivoaka avao zany zao zavatra ide anankiray azo atao. Ianao rehefa misafidy fotsiny dia mba adaptenao amin'izay sanatria crise mety mbola hitranga indray ny businessinao. Raha ny fomba fijery reto mpampiofana ho eo amin'ny sehatra ny fandraharana ireto hatrany, olana matety mpitranga hita ankehitriny ny fiandrasan'ny tanora ho eto manana vao manomboka tetikasa iray. Raha ny mifamadika amin'izany no tokony ho izy. Atomboka ny tetikasa amin'izay vola sy fitaovana eo am-pelantanana raha mizotra antsakany sy andavany izany vao mitady fiara-miasa. Lavima vao hafa kosa indray tsy ekena intsony sy ny distrika ho latsa-danja amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana ho ny praiministra lehiben'ny gouvernement nandritra ny fitokanana ny toby iray tany Berou faritra atsimo andrefana Ngaidao Andriatsinavo. Maina ao anaty tsy fandriam-pahalemana i Madagasikara hoy ny praiministra lehiben'ny gouvernement nandritra ny fitokanana ny centre spécial d'agrissement opérationnel atao Berou. Velirano voalohany filoham-pirenena ny famerenana ao anatin'ny fotoana fohy ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana hoy izy. Ka tsy maintsy atao izay ampilamina ny tany. Zany tika fa ny finiavana dia nasevitsika ary andraindraikitra zareo amin'izany famerenana olovy anjafy izany fandriam-pahalemana zany ka mba ampitao mba tokony hisy ny fanentanana ny rehetrarehetra ny amin'izay tokony alana amin'ny asan'ny jolay amin'ny alatromby amin'ny asa tsy mendrika rehetrarehetra fa mba ho modèle tokoa ny vahoaka aty amin'ny distrika Berou mba ho modèle eo amin'ny zany asa fampandrosoana zany. Nanamafy ihany koa ny praiministra fampiasam-bahoaka ny mpiasam-panjakana ka amin'izao fanovana rafitra sy tanjona izao mila mpiasam-panjakana moderna sy akaiky vahoaka ny firenena.
tokony eo akaiky ny vahoaka lalandavatsika ialana ny solitra ialana ny tandrevaka amin'izay asa-panjakana zay omena ny fitaovana atsika amafisina ny fomba fiasa atsika fa ny zavatra takiny vahoaka malagasy amintsika dia zany mpiasa-panjakana zay mendrika zay mahay ny asany ary mpiasa-panjakana zay manaja ny rary zihitsiny ary madio amin'izay asa rehetrarehetra ataony mba ho tena akaiky ny vahoaka tokoa. Atao lara-pahamena ny fametrahana fitsarana sy fonja ho beroroa ho iatrany ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta nandritra ity fandalovany tao amin'ny toerana ity. Ankoatra ireo, maro ny fotodrafitrasa tsy maintsy apetraka. Ny fanatevenana ireo sampandraram-panjakana miainga ave ny fotony ahafahana mampandroso. Anomboka ny volana novambra ho avy izao ny tetika asa afafi centre raha ny fanazavan'ireo tompona andraikitra. Tedi-bola manodidina ny 12 tapitrisa euro no atokana amin'izany ka commune misy 10 no azo tombony. Ny alarana izao. Ny volana novambra 24 no vinavinaina atomboka ny tetika asa afafi centre izay vatsiny ny vondrona européenne vola raha ny fanazavan'ireo tompona andraikitra. Ka commune miisa 10 no hisitraka izany. Nandritra ny fitsidiana natao tamin'ireo mponina misitraka ny tetika asa aza na ny tetika asa agro civiculture autour d'Antananarivo tamin'ny famatsim-bola andriany fafolo nataon'ny vondrona européenne ny taona 2024 na mafisin'ireo tompona andraikitra fa isy commune hafa ihany koa hisitraka ny tetika asa. Ny andiany fafolo dia ny Union européenne no tomponantoka amin'ny fampiasana vola sy ny fikarakarana tetika asa rehetrarehetra satria tsika mbola tao anatin'ny sous sanction tamin'ny 2009 2010 reny dia zay natonga n'izy ny zareo ny tantana an'ilay vola fa ny ministère teknika dia teo ihany niara-miasa taminy satria tsy maintsy miara-miasa aminy satria ny ministère teknika no tomponantoka amin'ny fanaraha-maso izay asa natao tamin'izany fotoana izany. Eto dia mahita an'izao toerana izao izay nahazo famatsim-bola tamin'ny vondrona européenne tiany tanjona dia hoe ialan'ny olona amin'ny fahantrana mba ahafahany mampitombo ny vola miditra aminy ao anatin'izay sehapiariana izay ho ataony. Sehapiariana teo fandresahako teo hoe maromaro vitsivitsy an'ilay sehapiariana izay niarahana tamin'ny vondrona européenne tamin'ny tetika asa aza. Zay izy amin'ny ankapobeny dia averiko ihany hoe tamin'ny 2018-2019 tany ny farana izy nahazo fiofanana makasika ny fambolena sy fiompiana avokoa ireo mponina teto amin'ny faritra Analamanga sy faritra Itasy izay nisitraka ny tetika asa aza ka misy fepetra notakina tamin'ireo nisitraka ny tetika asa. Fepetra notakina taminay dia ny vokatra agroécologique tsy mampiasa produit chimique betsaka izany fa rehefa tena hoe misy aretina na biby tena tsy maty zay vao mampiasa fa na fomba fampiasana an'izay fanafody chimique zay rehefa nazahoana fiofanana ihany koa. Tena ny tsy hitovian'ny produit le olona mampiasa produit chimique betsaka sy le agroécologique tokony hanana tsena mitokana zany io tsena io satria lasa fangaro le izy. Tao Talatamaty zao ohatr'izany nisy tsena ny azanona namboatra le tsena nefa ny amin'izao fotoana zao zahay tsy misitraka an'le izy tsony fa lasa fangaro be le izy dia tsy hitana le olona mpihinana le mpanjifa raha tsy mahalala intsony hoe iza le vokatra agroécologique dia iza le vokatra be produit. Raha ny fanazavana mitovy sy toy ny tetika asa aza ihany ny tetika asa afafi centre. 12 tapitrisa euro no vola ampiasaina amin'ny fanatanterahana ny tetika asa. Sehapiariana miisa 10 no tsy aivina no tafiditra ao anatin'ny tetika asa aza. Ohatra amin'izany ny fiompiana akoho, ny fiompiana trondro eny an-tanimbary ary ny sehatry ny ronono. Tahaka ny mahazatra anaraka dokavatra isika mialohan'ny idirantsika ny tapany faharoa ny vaovao rehefa avy ary. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui,
Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa fidque numéro 1 Malagasy. Mivena eto amin'ny fampalalam-bavao isika. Tsy misy atahorana ho ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny Université Antananarivo ny toerana andraisana ireo mpianatra vaovao hiditra eny an-toerana. Efa misy ny fiomanana sy ny lamina mahakasika izay raha amin'ny fanazavana azo. Andry Floreo. Fantatra ankehitriny fa ao anatin'ny famitana ny fampianarana ho an'ny taom-pianarana 2024 sy 2024 ireo université mpanjakana rehetra eraky Madagasikara ho an'izay mbola tsy navitany azy. Tafiditra ao anatin'izany ny Université ny Antananarivo. Saika efa navita azy avokoa ireo sam-pampianarana miisa 10 ankehitriny. Manoloana ny mety olana amin'ny fandraisana ireo mpianatra vaovao, efa misy ny lamina rehetra napetraka ho ny tompon'andraikitra androany, ary tsy misy atahorana ny mahakasika izany raha ny fanazavana. Ny fampianarana amin'izao aloha zany dia manaja ny fepetra rehetra amin'ny ara-pahasalamana, zany mety fitanareo eny angamba misy ny fanasana tanana, ny gel hydroalcoolique, ny distanciation sociale amin'ny fampianarana rehetra zany dia arahana daholo. Amin'ny ankapobeny aloha zany rahantsika mahafantatra koa fa niezaka nataon'ny eto amin'ny présidence dia misy ny fanitarana aloha zany ny fianarana, trano fianarana amin'ny ankapobeny, fa koa ny établissement tsirairay zany dia efa miezaka manao ny fandaminana rehetra amin'ny andraisana amin'ireo bachelier vaovao avy zany. Amin'ny fahitana azy zany tsy tokony misy atahorana hoe fandrin'ny promotion. Ankoatra io, tafiditra ao anatin'ny fiara-miasa misy eo anivon'ny université sy ireo sehatra tsy miankina. Hanampiny avy eo anivon'ny CFIM na ny Centre de Fusion des Formations Maritimes amin'ny asa tanterahany amin'ny alalan'ny yoga ihany koa ny avy eo anivon'ny Université ny Antananarivo. Raha miasa indrindra dia mikasika ny sehatry ny sécurité maritime, de protection de l'environnement ary ny économie bleue. Eto amin'ny université zany ny institut et observatoire géophysique d'Antananarivo no miandraikitra mivantana ny fanatanterahana zany ny fiara-miasa rehetra. Dia ny ao anatin'izay ny sehatry ny sismologie, infrason, imagerie satellitaire zany presque ny inondation no anaovana fikarohana miaraka amin'ny yoga zany ho an'ny mpianatra. Dia ny information rehetra azo avy amin'izay zany dia ifampizaran'ny CFIM sy ny Université Antananarivo miaraka amin'ny yoga. Androany, nisy ny fifanaovantsony fiara-miasa teo anivon'ny telotonta, nahitana ny teo anivon'ny CFIM, ny Université Antananarivo ary ny yoga. Andalana ny fandoavan'ny Université Antananarivo ny trosany amin'ny Jirama raha nambaran'ny filohan'ny Université Antananarivo tamin'ity androany ity nandritra ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny Rotota. Miantarandrianay. Anomboka nefa ny trosany amin'ny Jirama ny Université Antananarivo araka ny nambaran'ny filohan'ny Université androany. Misy trosa tokoa ny Université Antananarivo amin'ny Jirama, efa nanomboka androresana fa mbola tsy ao anatin'le fifanarahana manokana androany le izy fa araka ny tempo teo hoezana hoefaina satria izay ny manaraka ny lalàna. Orinasa goavana sy orinasa mpanjakana maro no anatotosany Jirama fifanarahana mba handoavan'izy ireo ny trosany amin'ny alalan'ireo faktiora tsy mbola voaloha. Entina nampiana ny fanarenana ny orinasa amin'ny alalan'ny fampitombona ny vola miditra io. Etsy ankilany, hoentitra ny Jirama manoloana ny fampiasana herinaratra sy rano tsy ara-dalàna eny amin'ny anjerimanontolo. Dia ny fangalarana jiro dia tsy azo ekeny. Iza mangalatra jiro dia tsy azo ekeny izany. Isan'ny manambotry ny orinasantsika Jirama ny fangalarana jiro. Dia isitsika zany mametraka laminasy
ary zany dia isan'ny fanarahana napetraka mba anatsarana any fomba famatsiana jiro sy ny fomba famatsiana rano ny mpianatra io zany. Zay zany dia tsy maintsy apetrakantsika, tsy mametrapetraka fahatanitsika ny lamination fa mametrakatsika miadana, mametrakatsika organiser ny lamination. Manana trosa zany ny université amin'ny Jirama. Tsy afaka manome an'le atotanisy eto satria relation amin'ny Jirama sy ny client io zany dia tsy afaka mametraka an'io en public fa samy hoe mazava ho azy araka ny tenen'i monsieur le président teo dia manomboka manefa io arerean'io ny université Antananarivo. Nisy androany fanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny Jirama sy ny université Antananarivo mikasika izay. Resaka jiro izay hatrany dia tokantrano maromaro no manao fandaniana herinaratra miopampana ka mialokaloka ao ambanin'ny fandanian'ny jiron'ny komune Toamasina. Olona manana toerany ambony no vao nitonontonona amin'ny zany fanadina. Tsikaritra ankehitriny fa misy ampahana tokantrano mampiasa herinaratra amin'ny anaran'ny komune Ambonivohitra Toamasina. Miopampana io fandaniana io araka ny nambaran'ny tale raisam-paritry ny angofo sy ny akorana hafa ao Toamasina. Raha toka mahatratra amin'ny 1 kilowattheure ny ankabeazana amin'izany. Izany hoe mitovy fandaniana herinaratra amin'ny orinasa goavana iray, ny filan'ny tokantrano iray izay manararaotra sy mialokaloka ao ambany fandanian-jiro ny komune Ambonivohitra Toamasina. Tambesatra goavana ho an'ny komune sy ho an'ny Jirama io fandaniana herinaratra tsy ara-dariny io, ka tsy maintsy irosony ny fanapahana famasiana jiro amin'ireny tokantrano ireny. Etsy andany ihany koa misy ny olana izay tsikaritra amin'io fampiasana io angovo io ao amin'ny commune urbaine Toamasina. Mariko eto fa tsy ny fitondrana ankehitriny no natonga an'izay fa ny fitondrana izay ny fandimby tao amin'ny commune raha ny zavatra tsikarotra amin'io fampiasana angovo io avy amin'ny alalan'ny prise en charge eo anivon'ny commune urbaine Toamasina. Tsy eketsika ny gaboraraka ho za satria BDB ny olona zay mampiasa io angovo io amin'ny zavatra tsy tokony ampiasana azy. Zany hoe mariko eto fa itsika mpanjifa tsirairay vahoaka ny Tamatavy dia mandoa ny taxa sy surtaxe communale amin'ny facture zay alohantsika eo anivon'ny commune, eo anivon'ny Jirama, fa iny vola iny zany dia amin'ny compte-ny commune ilay izy. Olona manana ny toerany ambony maromaro ao Toamasina ao no voantonontonona amin'ity raha fampiasana herinaratra miopampana amin'ny alalan'ny komune Ambonivohitra Toamasina ity. Andrasana ny fampiarana ny lalàna sy ny fanapahan-kevitra raisy ny ratsamangaiky ny ministerin'ny angovo sy ny akoranafo manoloana izany. Lafim-baovao hafa kosa indray olona manana fahasembanana miisa 17 tao amin'ny faritra vakina karatra no nahazo mari-pahaizana ara-panjakana taoriana ny fiofanana arakasa tamin'ny alalan'ny tetikasa miary. Cour TV Antsirabe. Totosany talata 20 volana oktobra 2024 lasa teo teto amin'ny renivohitra vakina karatra ny fizarana mari-pahaizana ho an'ireo olona manana fahasembanana nahavita fiofanana arakasa ny rana tamin'ny tetikasa miary. Tanjon'izao tetikasa izao ny anampiana ireo olona manana fahasembanana mba hiditra bebe kokoa eo amin'ny sehatry ny asa sy ny fiariana mba tsy ho vesatra eo anivon'ny fiarahamonina. Olona manana fahasembanana misy 17 no nisitraka mari-pahaizana ara-panjakana taoriana avy tany fiofanana. Ao ireo nahazo mari-pahaizana eo amin'ny sehatra fiompiana akogasy manara-penitra sy ny fiompiana kisoa ary ny fikirakirana ny angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro. Ia nisy fanofanana arakasa izay natao ny tetikasa miary taty amin'ny faritra vakina karatra izay androany moa zany no nizarana ireo mari-pahaizana manamarika ny fahitana izany fiofanana izany teo amin'ny fiompiana kisoa, fiompiana akogasy manara-penitra sy ny fikirakirana ny angovo azo avaozana avy amin'ny herin'ny masoandro. Misy arak'izany ny fiara-miasa ny tetikasa miary sy ny ivitoeran'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa tamin'ny fanatanterahana ny fiofanana. Taorian'ny fiofanana dia nisy ny fanadinana ara-panjakana izay natrehan'izy ireo. Amma toeram-piofanana ara-panjakana izay dia misy ny fanadinana tsy maintsy natao
azahoana mari-pahaizana. Dia izay zany no antony hoe nisy ny afa-panadinana, nisy tsy afa-panadinana. Dia ireo afa-panadinana no nomena mari-pahaizana. Le mari-pahaizana io dia mari-pahaizana ara-panjakana. Izay le fiara-miasa voizina ao anatin'ny tetikasa izay azony zareo mitady asa mazava tsara satria ikely enenivon'ny fitadiavana asa. Araka izany dia mitondra fampivoarana sy tombontsoa maro an'ireo olona manana fahasembanana eto Vakinankaratra ny fampiofanana arak'asa izay nataony avy eo anivon'ny tetikasa Miary. Nazahoako ilay fifoanana zany mba hoentiko ampivoarana ny asako. Le énergie solaire zany azo avy amin'ny hery masoandro panneau solaire na photovoltaïque. Raha mbola misy ilay fifanana dia eritreretra mbola hanohy ohatra elektronika, fa le teo maty tsy misy elektronika fa le énergie solaire fotsiny. Za zany efa manao asa momba ny elektronika fa mbola tsy tena ampitaika eo. Dia izay ny ilaiko indray raha hoe misy fiofanana dia mbola vonona hiofana. Ny antso ataoko zany mba tongava manao fiofahana fa zara raha misy olona mampiofana. Trangam-piarahamonina kosa indray, lehilahy tompona agence de voyage iray eto Andrenivohitra no voasambotry ny polisy pirenena noho ny fivadiam-pitokisana. Raha fivarotana sy fampanofanana fiara Grand Starex misy 5 no anenjehana azy. Gaëtan Andriasilavo. Amin'ny mahatompona agence de voyage ity lehilahy iray mampiasa fiara Grand Starex misy 5 izy. Namidiny avokoa nefa ireo fiaran'ireo ny volana Desambra 2024 ka mitetina 50 tapitrisa ariary ny vidiny iray tamin'izany. Lehilahy hafa iray no ny vidiny 3 ary olona hafa kosa no ny vidiny 2 ambiny. Ny volana Desambra 2024 hatrany nangataka tamin'ireo mpividin'ny fiarany mba hanofan'ireo fiara ireo izy ka 5 hetsy sy 2 tapitrisa ariary isam-bolana no ny fanarahana noho izy mila fiara amin'ny fanodinana ny orinasany. Taoriny ny fifanarahana napetraka tao amin'ilay agence de voyage ihany ireo fiara 5 ireo. Nanomboka ny volana Aprily 2024 tsy naray niofan'ny fiarany intsony ireo tompona fiara ka nanapa-kevitra ny akan'ny fiarany. Nanomboka teo sady tsy hita ny tsy azo antso intsony ilay lehilahy nanofa ireo fiara. Ny 17 septambra 2024 nametraka fitoriana teo anivon'ny polisy Analakely ireo tompona fiara misy 5 nokarohina avy hatrany ilay lehilahy tompona agence de voyage. Ny alakamisy 15 ny volana Oktobra 2024 voasambotra teo Andriafanambojanaharry ilay lehilahy. Niaika avy hatrany izy fa namidiny ireo fiara misy 5 izay nofainy. Nandritran'ny confinement nahodin'ilay tompony agence de voyage ny fiara Grand Starex anaky 5 be zao dia namidiny. Rehefa nahazo amin'izay moa ny polisy pirenena nanao ny asany avy hatrany, nanao ny réquisition, nanao fanadidina, nanao ny vilapandrika maro samihafa. Tamin'ny afako maly tratra le tompony agence de voyage rehefa nandositra volana maromaro nandritran'ireny période de confinement reny tratra ny Grand Starex anankiray fa mbola eo ampitadiavana ny ambiny Grand Starex anaky 4 ny polisy pirenena amin'izao fotoana. Nokarohina araka izany ireo olona nivarotany ny fiara tamin'io alakamisy io ihany. Hita teny 67 ny iray tamin'ireo fiara ireo. Rehefa no adiadina io mpividy io, nilaza fa 50 tapitrisa ariary no nividianan'io fiara io, ary rehefa nofain'io lehilahy io ihany koa ny fiarany. Iray volana ihany koa nefa nandoavany niofany. Nogiazina eo anivon'ny komiseran'ny polisy Analakely ilay fiara ankehitriny. Ilay lehilahy kosa nahiditra amponja rehefa avy nandalo fampanoavana, ny zoma lasa teo. Ho fampianarana ireo tanora hitandro ny tontolo iainana, misy ny hetsika Festival des Jardins izay ho toto-tsaina eo amin'ny Alliance Française Andavamamba ny 7 sy ny 13 ny volana Oktobra ho avy zao. Ny alarany avy zao. Fanentanana sy fampianarana momba ny fitandrona ny tontolo iainana no ibahana mandritra ny fankalazana ny Festival des Jardins andrian'ny faharoa eny amin'ny Alliance Française Andavamamba. Hetsika izay anomboka ny 7 hatramin'ny faraka amby 30 ny volana Oktobra ho avy izao. Isy araka izany ny fifampizarana momba ny permaculture mandritra ny fankalazana. Eo ihany koa ny fampirantiana maro.
moa zany amin'io dia ny fampianarana ny resaka tontolo iainana, ny resaka bio dia ny fampitana amin'ny indrindrandrindra moa zany amin'ny ankizy hoe ahoana ny fomba ny tandrovana izay tontolo iainana izay zany no tena anisan'ny zava-dehibe amin'ity festival des jardins ity. Nisy fahombiazana lehibe moa zany tamin'ny andiany voalohany satria tamin'ny andiany voalohany zao zay dia nahazo nisy mpianatra tonga tetỳ toerana tetỳ afaka sitraka an'izay fampianarana momba ny tontolo iainana, ny fambolena biolojika sy ny indrindrandrindra moa zany eo amin'ny resaka permaculture. Misy ny vokatra tsara voaray tamin'ny andiany voalohany ka nitombo ireo mpandray anjara amin'izao andiany faharoa izao. Ankehitriny efa maro ny malagasy mitia ny plante grasse sy ny cactus raha ny fanazavana ireo mpandray anjara amin'ny hetsika. Izy tsy de be petit le izy satria ohatra matsilotsilo, ohatra marikototra ny olona mahita an'ilay izy. Zao nefa ilay izy tena be petit be. Sady manao recherche no boky zao nefa nanananay dia hoe zao misy ilay zao eto Madagasikara ihany tena betsaka an'izy dia misy nefa hoe manafatra koa avy any ivelany, avy any Afrique du Sud zao tena be plante grasse dia manafatra avany maketo amintsika eny. Tio manentana ny olona foana hoe hiaro ny tontolo iainana sy karakara izy tanao amin'ilay hoe mamboly. Hoe mahafinaritra mamboly izy mahita an'ilay izy fotsiny dia ilay hoe amin'ny zavatra entina izy amin'ny maso manodidina anao. Dia hoe tanina foana ny olona hoe mambolé dia aza mandoto koa eo amin'izay rehefa mamboly dia izay atao tsara fotsiny izy atao mahafinaritra daholo fotsiny. Mpitsidika manodidina ny 5,000 no andrasana mandritra ny hetsika raha ny fanazavana. Noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19, hoentitra ny fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana izay apetraka. Tontolon'ny kitra kosa indray mbola miroso ny asa fanatsarana sy fanamboarana ny kianjam-barika 5 ao Tomasina. Hatreto aloha mbola homologation provisoire avy amin'ny FIFA no andraisana ny lalaon'ny bareny Madagasikara sy Côte d'Ivoire no azo ny fédération tamin'ity androany ity. Henri Florio. Isan'ny lalao lehibe miandry ny kianjan'ny barika 5 ao Tomasina amin'izao fotoana izao. Ny fihaonana eo amin'ny bareny Madagasikara sy Côte d'Ivoire eo ampanatotosana ny asa fanarenana ny kianjan'ny barika 5 ity isika eto Madagasikara, manao ny ezaka rehetra ny tompon'andraikitra isan-tokony, indrindra ny eo anivon'ny commune ambonivohitra Tomasina ao, na mbola tsy eo ampilatanan'izy ireo aza ny fanalahity milaza ny ezaka efa vita, raha ny nambarany talemy sany ny tanora sy ny fialamboly eo anivon'ny commune ambonivohitra Tomasina. Ara-dingana aloha fa betsaka ny vita na amin'ny fanamboarana ao anatiny amin'ny stadium na ivelany efa be dia be ny dingana vita. Kanefa na izany tsy izany mbola misy ihany koa no mbola tokony aremina amin'ny faran'izay aingana satria efa tongotra dia tongotra amin'ny fotoana. Dia izay zany no zavatra tsapa sy teto fa efa manao ny aintso zavatra aloha na ny commune urbaine de Tomasina na ny fanjakana misy Tomasina efa miara-misalaha amin'ny fanamboarana izay azo amboarina ny stadium io. Orinasa samihafa no misana ny fanatsarana ny asa ao anatiny sy ivelan'ny kianja. Ny ao anatiny izay mbola misy asa maromaro no tokony hojerena maika toy ny fisian'ny rindrina mitritra sy ny maro hafa. Tsikaritra ihany koa fa tsy mbola misy ny jiro manazava ny manodidina ny kianja izay isan'ny fipetra takina amin'ny azahoana ny homologation izay. Efa mandeha tsara ny kila ny asa fanamboarana, ny lalana miditra sy mivoaka ho an'ny mpijery. Hatreto zany ny fampiresaka tamin'ny orinasa izay nahazo tolobidiny izy zay fa izy moa nilaza fa tsy ao anatin'le programmany izay lalana le mivoaka aty tokony andanan'le hoe route VIP araka le resaka fa zany rehetra zany akory tsy midika hoe atao na tsy atao fa ny fanjakana moa ny tompony teny farany fa hatreto aloha raha ny commune urbaine de Tomasina fa miezaka manao an'izay tokony azon'ny esorina hatreto. Raha miara-misalaha foana ny fanjakana araka izay zavatra tsapa eto tsy maintsy azo homologation ny stadium de barika 5 io ary inoko sy anteneko fa na ny vahoaka ny Tomasina dia miandrandra an'izany. Hatreto mbola maro ireo mponina no tsy miala ety amin'ny ivelan'ny kianja. Ankoatra izany tsy mbola hita taratra ihany koa ny lalana ny natokana ho an'ny VIP sy ny mpilalao. Omaly nisy ny fitsidihana teny amin'ny kianjan'ny barika 5 no tanterahany tompon'andraikitra isan-tokony. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray mitondra faisana amin'ny fiverenan'ny valanaretina Covid-19 i Frantsa amin'izao fotoana izao. Tafakatra 12 sy 900 no maty ao anatin'ny 420 ora farany fanendina.
un service de réanimation sous tension. Miamafy ny asan'ireo mpitsabo an'ity hôpitaly iray ao Lyon ity ny andritra ny herinandro maro. Manomboka hipoka ny toerana andraisana ny marary ny Covid-19. Roa amin'ireo toerana famelomanaina sisa no azo andraisana marary. Hatreto, 5 ireo marary ny Covid-19 mampiseho fahasarotana manaraka fitsaboana eo anivon'ny hôpitaly. Voapirovy tokoa ny fiverenany vanin'aretina ao Frantsa ary atahorana hiamafy raha ny mpanazavana. Saika nahetsika ny anivon'ny sampana famelomanaina avokoa arak'izany ny mpitsabo eo anivon'ity hôpitaly lehibe ity. Manoloana ny firongatra ny trango ao Frantsa. Isan'ny baiko nomena ny hôpitaly rehetra ny hanemorana ny fandraisana ny marary. Manana aretina hafa indrindra ny tranga tsy atahorana. Maherin'ny 80% ny fitsaboana ivelan'ny Covid-19 ohatra ny efa nofoanana teo anivon'ny hôpitaly nanomboka ny fiandohan'ny herinandro. Jerena tsirairay ankilany nantota taratasyn'ireo marary ary misy ny fizahana manokana ka tokony tsisy fiantraikany ho azy ireo, ny fanemorana ny fitsaboana na ny fandidiny. Tanjon'ny fandaminana ny ahafahan'ny hôpitaly mandray marary ny Covid-19 maro. Isan'izany ty hevitra fandraisana marary ao aorian'ny fandidina goavanty, izay navadika andraisana marary ny Covid-19 araka ny fanazavana. Zava-dehibe ho an'ireo hôpitaly any an-toerana ny fananana hevitra fanampiny toy izao, indrindra manoloana ny tranga izay nitombo avy dimy eny tao anatin'ny 2 volana. Les cas de Covid-19 ont déjà été multipliés par 5 en un mois. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany. Soa fa tsara daholo tompoko. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.